Mbola nahantra ny gasy tamin'ny SVM fa tsy mpanankarena. De maninona tsy chassé-nao ny SVM? Mitohy ny fahantrana amin'ny TGV sy ny IRMAR. De chassé-nao zany io. De manao compte rebours ry zalahy iarahanao amizao reo. Reo moa namana zany. Hitanao za tsy manakiana anazy io. Fa avelako ao ho tsarain'ny tantara. Compte rebours nataony 2 ans hoy zay ny tetezamita, de miala zay. De io raha vao 3 ans de efa tetezamitatra zay. De manomboka ho diso ianao miaraka aminazy eo. Raha lasa 4 ans io, mbola tetezamitatra. De ho tadiavin'olona amizay ianareo rehefa avy eo. Satria zao zavatra nataoko zao de efa nataoko hatramizay tamin'ny andro SVM, za teo mananatra amy teny hoe tiany mety, tiany tsy mety. Tonga ny TGV sy ny IRMAR, savao ny vidéoko. Manao viverniako, manao ny asa manandrify ahy sy ny sisa sy ny sisa. Tonga zao, na de tsy manatitra CV eo, na de tsy anao ministre, miteny aho: tandremo tsy hanohy ny zavatra anteneninao tsy mety. Taperiko io moa fa za tsy de tena hiresaka amle fanatika, fa ino tsy ny tantara moa tsara. Compte rebours 2 ans, 2027 tsika mifankahita, 2027 tsika mifankahita, 2027 tsika mifankahita, satria zay 2 ans zao, 2025 de 2027, hoe mandroso ve, voavavy ny olana. Hiverenako amizay ny zavatra hafa tena important. Ny alanareo le fitakian'le tanora Gen Z, varina nareo fa tsy nijery tsona izy ny jiro sy ny rano sy ny fahasahiranam-bahoaka, ny sosialy sy ny économie, fa varina amizay nareo hametraka dinosaure hizara seza, partage de gâteau hoy ny vazaha, partage de gâteau. Ifandimbiasana ny toerana fa dimbiaso tsaratsara kokoa noho ny teo aloha, satria anao nanakina olona, nanongana olona anao, de mila enfonce. Fa raha io anaovanareo azy io, zéro io, six io, sisy résultat io. Za tsy mpaminany fa sisy résultat, satria manilika an'le olona no asan'ny sasany eo. Baba moa zany namako, samy syndicaliste tegna zay, samy mitabataba, de zady baba zao tsy mila CV nareo sy nino sy ninona e, de vitanao rery zany eo. Inona loatra ny fahaizan'le rangahy io zany zay ohatra, satria sahiko, satria samy syndicaliste. Iverenako le Gen Z: jiro sy rano nanomboany, de fijalian'ny mpianatra teny amin'ny université natonga zareo nirotsaka ndalambe, de niantso ny mpanao politika, niantso ny miaramila, niantso ninona, de tonga reo, de raikitra ny fanonganam-panjakana. De nakaiza aiza amizay le placen'le Gen Z? De malahelo anareo ihany eo ry zandry, fa iry zalahy reo zao magnenjik'olo le izy amizao, de mizara, manao partage de gâteau, mizara toerana. Efa niteneniko tamin'ny tanatin'ny rotaka igny zay, satria tsy nasany teny daholo ny olona tanatin'ny rotaka igny, teny hoe nareo nge ho sahirana ry zandry ao e, zandry malala, teny zay mihitsy. Savao le vidéoko taloha be tagny, satria nareo mbola mpianatra tsy diplômé, de ataon'olona sary tsy hita amizay nareo rehefa vita mitadiavany anareo, de io nareo fa mitaraina sahady. Tena marina le niteneniny Paulo, fa menatra koa moa tsika gasy teny hoe marina le teneniny zalahy, fa tohizany ihany le compte fake igny, le mpanaratsy anay igny tsy de maro ngizy. Olona ray manana compte fake 30, de rehefa 30 fotsiny izy eo, fois 30 ho olo salame maro, de rehefa supprimenao ny ray amin'igny, de efa manjavona aby izy menakavy. De malahelo andreo zany reo hoe moa ve mbola tazomana le philosophie-ndreo boikely zandritsika reo sy ny sipakely hitady fanovana, nefa misy sipakely sasany fa mahiratra saina, mody manao conseiller agny sy ny sisany sisa, de efa mpitambazana toerana, de navela amizay le philosophie, navela le vision, navela le tena basen'le fitakiana. De 2 taona nefa ny hitondran'le olo leo raha haritra 2 taona, satria efa ho tonga ny mpampihavana iraisam-pirenena, ho tonga ny négociateur, ho tonga ny olona hiteny hanao pression sociale, économique sy ny diplomatique hoe raha tsy manaraka ordre constitutionnel nareo, au moins raha tsy mifampiresaky ianareo menakavy samy gasy, de ho tapahanay amizay mifamatsiam-bola sy ny sisa sy ny sisa, de ho tapaka ny jiro, sisany hohanina eto, misolotra ny vidin-javatra, tratrany embargosika, satria île nosy. Ato tsika tsy manana roplany hisidinana hivoahana agny, sady tsy manana billet d'avion fa lafo ny billet d'avion. Mbola elaela koa ny 6 mois zay vao tonga amy tany andranana raha andeha sambo. Raha andeha sambo de hipetraka amin'iza raha samy miala teto? Mbola afera hafa zay. Tsika tsy mahavita fanjaitra, tsy mahavita kofehy, tsy haitsika aby ny manao zany. Tsy maintsy hanafatra kofehy sy fanjaitra sy ny sisa. Tsika efa zatra ny aingitraingitra grande surface sy ny sisa, mividy zavatra ny doran'olona, ny robain'olona ny grande surface. Eto tsika mianakavy ho aiza? Zay ny mampanelanelana anay hoe jereo ny rapitso sy ny afaka pitso. Gardeo le philosophie, gardeo le vision le tanoratsika nitarika an'io zavatra io, satria io nirotsaka voalohany teny an-dalambe ny génération zareo, satria zareo mijaly, noana, maty ny jiro, tsy afaka mianatra, mihinana sosety, tsy mihinana hadino anke le zalahy regny tabataba hoe sosety maraina de taboara moa agnarany io aminay agny, voatavo moa aminareo ty. Miletra taboara izy maraina de mihinana sosety harivan'igny, de tsy haiko, miletra ravimbomanga izy amin'ny hariva, de mivalana, mampivalana moa ny ravimbomanga. De zany mahazo le tanora mpianatra zay ny nefa nitakiny moa ve mba fa misy mitodika sy mitazona le fitakiany le tanora isika? De le tanora koa fa misy fetsifetsy ny sasany fa mody sasany manao carte de staff ho lasa staff daholo ange nareo tanora mpianatra iny. De ho conseil daholo ve nareo mianakavy firy fa takio foana ny zavatra? Aiza le jiro? Averimbereno le jiro sy ny rano, averimbereno le situation nareo, ny bourse, averimbereno le logement, averimbereno daholo ny zavatra rehetra. Za ma tsy fa nanome solution tao toa mbola tao président fa tsy nandeha any ivelany hoe asio groupe, de nasiana groupe, de tsy haiko naninona koa izy voaongotra teny koa le groupe. Asio ty bonbonne bontolo regny mba tsy tapaka ny ranony ankizy, ampitomboy ny bourse, anaovy préfab fabriqué malakilaky reo petrahany trano sy ny sisa. Asio raha fa tsarotra aminareo ny teny hoe tsena mora sy ninona, mba asio sahala amle taloha, satria tamy taloha zany nisy cantine teny amin'ny université, de samy naka hena sy vary sy ny sisa tao. Fa amizao sarotra nanao an'izany. Asio magasin lehibe hitambaran'ny mpianatra, de zay manana carte d'étudiant ihany mividy, hoe vary zao kilao ihany no azo, de siramamy zao kilao, de menaka ray, de kosena zay nahazo zavatra sahala amizany, fa mividiny mirary, tena mirary, atsasaky ny vidiny ihany na sy atsasany mihitsy, fa tsy haiko, ampahafolony fotsiny ny vidiny any ivelany ihany. Fa iny zany privilège ny fanananao carte d'étudiant, de anao zany inscrit, tena inscrit anao zany ao amin'ny université, de mipetraka amy campus, de anao zany migoka. Fa le toka kosa aloha tsy ampidinin'olona kosa ny azy. Raha hividy toka de hitondra carte d'étudiant koa, na vodka citron na la bière, non, iny zany sy sady hamamo ny laisany. Zavatra sahala amizany zany tokony fa jerena anatin'le 2 taona, fa tsy variana ho tonga koa ny héros boaka andafy agny de hitsenan'igny egny, de la firy jour zany lany. Na olona sy héros zany de tsenaina, na ny olona avy misy dossier nilefa teto de tsenaina eny vato iny koa, miroborobo maka sary, manao selfie. Non, tsy zany tsony ny tadiavitsika eto fa zavatra hafa. De amy maha juriste de mangataka ao tompoko, raha ny lalàna, satria de hiasa nareo Conseil d'État zao, handeha ny abrogation sy ny nomination, de le olona afaka mitorany amy Conseil d'État agny izy raha fa abrogenao sekaseka eo izy. Zay ko izy nianatra lalàna, fa nizay tsy nianatra moa zay bado de tsy afantatra an'izany hoe en vertu de quel pouvoir zany, quelle compétence ny abrogenao olona anakiray. Fa izy mahalala ha diso ty, de lasa izy mandeha mitory any amy Conseil d'État, filankevim-panjakana zany. Tsy zany ny zavatra hitranga eto, de ho lanin'izay zany ilany fifanenjehana zao kosa ny teneniko amin'ny, satria nareo zao mitazona ny Ambotsorotra sy ny raha, de za sy teny hoe président inona na inona, fa nareo zany mitondra eto hono. Aza piégen'ireo mpanao valifaty politika reo nareo, aza piégeny mpanao vengeance politika ka ho lany andro anatin'ny fanenjehana sy piégeny sasany mankahala olona fotsiny. Za zao de mety misy mankahala na bontoloma tonga de halanjala bontoloma, de atao zay anao anenjehana ny Paolo, fa raha lany andro amizany, fa nareo nanao compte rebours 2 ans fotsiny nareo mitondra eo. Raha za zany ataonareo procès équitable mahakasika azy, za tsy nanao ninoninona, mandra-pitadiavanareo preuve lany 5 taona. Aizany preuve amelezana ny Paolo? Nefa nareo zany forcen'le olona avy eo ambadika ao. Asio Paolo, asio Paolo fa iny tsy tianay fa nahavita fianarana koa izy zany, sika mirotaky izy nahavita doctorat. Asio amizay simba. De raha tena misaina zany le mpitsara mahay de za tsy ho gadranareo satria tsisy de laniny 5 taona hitady an'izay raha tsy hoe hamoronana ba dossier bontolo fotsiny mantsy de zay de zay ngane mampijoro anay io. Tsy maintsy miteny na tanatin'ny korotana zao, miteny vao maika amizao temps normal, everiko hoe normal zao satria ho arovanareo miaramila sy ny gendarme sy ny polisy ny aiko sy ny fananako, de miteny aho za tsy nanopa olona tanao zao, tsy manameloko anareo fa manome torohevitra so de lasa sahala amin'ny Isaoly anatin'ny Baiboly ao hanenjika ny Davida avao. Kaiky Davida ty fa namen'Andriamanitra hery ho lasa mpanjaka zao moa tantara valamaty agnatin'ny Baiboly eo da kely mba namaky an'izay ahy mba madiniky misy an'izany. Saoly zay mitoraka lefona ny Davida de efa miala Davida, tsy voa arovan'Andriamanitra Davida ka de ho lany andro amizay 5 taona hoe vo hitady preuve nareo zay vo hagadrana sy hoe raha foronina hoe hagnaterana tsy fantako sokaka bevata be ohatranko de anazy io nefa tsy anaha mety zay de mampigadra ny manana sokatra ngeza de zay io. Aleo zay ahasoan'ny firenena mba mametraka tantara nareo anatin'le 2 ans hoe tamin'ny andronay rolahy e de tsy nisy koa zao mifagniagnia zao koa tamin'ny andronay rolahy e tsy nisy zao compte fake mbo magnenjiky avao zay koa nareo moa koa fa mitondra fa minday mbo manao compte fake avao koa magnenjiky olo io olo koa tsy minday le olo fa tsy minday le tanà nge le olo fa tsy eo e de le olo sasany fa tsy nanao ninonino koa olo malio la mahay nareo compte fake zay boka Toliara agny zay de mandany andro amizao zao mandany andro za moa de mety compte fake vaovao manao hahaha amiko de jereko il y a 2 jours nanaovany azy de ny aminy cinq amis de sasany cinq follower ataony page ny raha de zany ve olany andro amizany fa aiza ny vahaolana zay na nitolomana nanesorana le olona sy ny lagalagana ny basy igny, basy ny Rambo igny nandeha seraky ny tapitanety. Misy vahaolana ve agny? Vahaolana ve ny fitadiavana inona mahakasika aniza? Tsy vahaolana zany. Mbola fitiavako ny tenenako zao raha sy ty aho de nangina ny vavako de lasa nandeha nampianatra fa marobe zao ny université miandry ana miandry le cours ataoko fa nefa tsy azoko afoy ny firenena mampanelanelana firenena afrikanina mifamono aza olona tsy fantako sy havako irahanao makagny mandamina de alamiko vo maika ny ahy mamaha malagasy ahy eto de tsy maintsy zao aloha tsy maintsy miteny de zao naheno zao fa misy mpanao gazety zay be vava koa sady député lery io ny bandy sikolahy koa moa izy io boka Betroka agny koa izy hoe ny tany nahabe anazy miteny izy azavela ho izy ny 13 mai. Tsy haiko ino antony mety misy antony aminazy agny. Tanaty krizy zany tsika tsy afaka nivarotra sy nivelona io olona io amy parazy igny zany amin'ny 13 mai igny de efa milamina atsika hotsika de mbola ho nareo amy 13 mai de mbola magnidy va trano vavahady olo tsy hivarotra. Mba imagineo zareo ny perte reo olona reo misy mpiasa ho aminy mandoa karama isam-bolana. Avelao ny olona hiaina normaly fa ny fizara sezanareo tokotokano agny de raha anenjika de enjikenjika ambadimbadika agny fa zay nanao zay nandika lalàna sy nangalatra kosa za melana. Za kosa de tsy porony zany impunité zany na ny taloha na ny ankehitriny. Tadidio fa tamy 2009 ny ravana ny androm-panjakana ny Assemblée nationale, ny ravaina miaramila aby amizay ny 4x4 an'ireo député tim reo. Mampalahelo zany efa manomboka hitranga izao de amle sénateur Besoa tsofoka tragnon'olona agny zala sy fantatra ny menace sy ny liste dressena amizao fotoana zao agny hoe ranona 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 ho vonjena isan-trano miaraka amy basy menacena raha tsy manome de gadra, raha tsy manome de vonoana zany. Fa misy zany eto, misy za tsy sira zany hoe mpanao grève fa za moa tsy nentin-javatra tamizany hatramizay fa ny anay zao zay tamy 2002 tao Fianarantsoa ny olona mangalatra gasoil manao bizina. Ny anay sy zay matory amoron-dalana egny zay manao barazy miambina ny tanàna de jus de risque zany mba alainay na iza n'iza mandalo eo de tairo alcool kely agny rangaha fa zay mangatsiaka matory amy goudron eto a de zay. Fa zay tsy mba nangalaka volan'olona, tsy nandrava olona, tsy miditra mangazay, tsy nanao affaire gasoil, fa zay nalaza tao Fianarantsoa tao fa niakatra ny vidin'ny gasoil tamle fa samy mifanao fahirano. Fa amizao misy olona mitebiteby any, misy olo voahorohoro, misy olo fazahoana vola, sy ao koa moa tonga de le mpanatitra, le mpanao affaire maloto zany tonga de efa manatitra any. Indrindra reo karana sy sinoa reo. Mangaroka ny fananantsika gasy ny vazaha. Ty zalahy, ty zalahy. Mba sy hanamborana azy sy hijerena ny asa ratsiny. Zany daholo ange ny zavatra misy anatina après crise, sy anatina crise. Ka aza miditra amizay fa mba avelao koa ny olona hiaina amin'olona, hiaina amin'ny fiainany andavanandro. Satria marobe ny gasy eto, misy maro an'isa tsy miteny. Misy maro an'isa tsy miteny. Aza mieritreritra fa tout est acquis hoy ny vazaha hoe fa ah, fa izy faitsika anie dia antsika ny zavatra rehetra non. Misy olona maro an'isa tsy miteny, misy olona maro an'isa tsy manao Facebook, misy maro an'isa tsy manao compte fako. Dia zay ne somary mba hitenenana koa, mba hijereny le zalahy mahazo fahefana ao amizao, satria namana anareo misy promotion, dia misy promotion zoky, dia misy promotion zandry. Jereo moa ny afitsikin'ireo olona miaraka aminareo ao ireo fa ohatran'ny mbola opposition mpanohitra izy eo, fa tsy toe-tsaina mpitondra. Dia ahoana moa ny haneken'ny maro anisana anareo hitondra raha mbo mi-se positionner amin'ny position mpanohitra nareo, dia manohitra tena ange zany ny tenanareo ihany ange. Ka za tamin'izany anie efa marary ty Tarama, efa majeur zay am'zany, 19 ans, 20 ans, tamin'ny andron'ny 2002 nametraky ny Ravalomanana iny. Ah, misotro toaka, aiza koa ahitanao étudiant sy misotro toaka e? Misotro. Misotro fa sinon anao maro mahatonga tsy marary vavony hatram'izao. Fa 20 ans passé ne zany, firy zany hoe 20 ans passé le izy, 20 taona lasa zay. Mety fa maheriny zany izy. Mahatonga tsy marary vavony hatram'izao de on abuse modèrement. Modéré zany ny fanaovan-javatra fa tsy raha ina moa nana fiainana an'izany fa zany de mahatanora. Raha tsy tanora koa nafana fonga zay tam'izany ohatrany nanay tam'izany anie ka mifampifilaingy, mifampitifitra. Fa tsy vava be miaraka amin'ny lacrymo zany fa tonga de balle réelle no atrehina. Zay voa. Satria anao zany tratran'le idéologie hoe ah, mahantra ny gasy de ambonimbony ny adrénaline, de ambonimbony ny vaikany le grave ty, simba ny firenena fa aleo miala zay tokony hiala, zavatra sahala am'zany. Io zay ny mahatonga ahy hoe tsy de manome tsiny an'ireo olona ny tolona, satria misy conviction aminy de misy zavatra fantany kosa e. Hoe nirehareha kosa ny sasany aminareo TGV tao e. Nanao ampihimamba kosa nareo, manao tsinotsinona olona. Nisy an'izany tao, nisy concurrence déloyale, na ny marché public de nareo ihany raha vao tsy TGV de tsy mahazo azy, na Irmar sy ny sisa. Ey. Za rery zao mba nasa niteny tamin'ny direct ako agnatin'ny combat hoe misy rangahy manao bonetra zay ho aho, tsy tokony midina eny raha mi-excité olo egny amy kianja egny izy fa lehibe n'andrim-panjakana de tokony amy biraony agny fa misy mpibaiko reo mpitandro filaminanareo. De lasa marobe ny baiko mpitandro filaminana de diso. Tamin'izany fotoana zany zany niantso ny préfet, aiza no préfet fa misy bavure ange, misy fihoaram-pefy nataon'ny mpitandro filaminantsika fa tsy niboaka nareo fa heverinareo inona. Zany ange ny olana ry tsika samy malagasy. Horohoro anareo ny olona de zay olona manan-kevitra, manan-tsaina sy madio fotsy afaka miteny satria matahotra ho dorana ny tranony, matahotra ho tadiavina ny misy azy, matahotra ho vonoana izy. De za irery mbola nasa niteny de miteny de manitsy zay diso mba tsy hirosoana any amin'ny fahadisoana satria efa diso tsika niala tanatin'ny lalam-panorenana, de raha mbola hiala anatina fihavanana malagasy sy ny rariny sy ny hitsiny de vao maika mihadiso, mihadiso, mihadiso. De ireo olona mampirisika anareo avy ambadika ao reo hiala reo rehefa tapitra ny 2 ans, le compte à rebours hoe 2 taona fotsiny zay ianao hanarina ny firenena. Aiza ny hanarenantsika ny firenena hitsikoroka olona eraky ny tapitanety? Fa tsy nandika lalàna ao sazio. Raha diovina ny tanàna de tena diovina. Fa mandoto tanàna ianareo fahitako azy, satria nisy olona manana afera nanondrana volamena sy nanondrana bois de rose, afaka daholo izy zao. Tsy tanàna maloto ve zany? Au contraire, maloto anie ny tanàna. Tsy misy blabla eto anao de miblabla io ka. Ny olona nanao bois de rose zany de voafafa satria ny andany aminareo izy zany de voafafa ny helony. Le nanondrana volamena nandositra teto. Le nanimbatimba razana mpitandro filaminana sy sisa de nilefa any andafy de lasa anjely izy zany zao satria nareo no maha-anjely azy, nareo zany manamasina azy de nareo zany Andriamanitra. Andriamanitra velona eto amin'ity tanàna ty ry Sara azy moa io de mbola io toe-tsainao io ihany. Diovina ny tanàna fa tsy misy blabla. De enao no iza? De ho voaharinao ve reo olona mba miteny hoe tia tanindrazana sy nireo ZNZ reo? Rehefa tonga amizay ny fotoana any aoriana any. Tena mbola aprisihinareo le olona hanao hadisoana. Efa nandika lalam-panorenana tsika sy nandika lalàna de mbola aprisihintsika hanimbazimba le maha samy malagasy. De ho aiza? Oui, tena marina ry ny malagasy. Fa mety tsy Rajoelina no naniraka azy fa misy mpiasa, misy lehibe, misy DG, SG, ministra. Nampihinany tsy fihinany ny teo ambany fahefany, nanararaotra fahefana. Regny azo jerena. Avoa daholo ny asio porofo ny fampijaliana nahazo anareo. Sy ny fanaovana tsinontsinona na za zao de mibaby an'izany. Fa za tsy hiteny. Satria za fa vita vaksiny. Depuis 2002 fa vita vaksiny tamin'ny bala, 2009 fa vita vaksiny fanonganam-panjakana tamin'ny 73 député aho de nisy mpanao gazety zay kely feo zay mihitsy nitonontonona ny anarako tamin'ny 13 mai teo nefa za olona tsy nanatsiny tsy nanao ninoninona fa tsy teneniko hoe hatraiza ny ninona ny kely feo sy ninona za nge mba victime. Victime zay, victime système. Za io victime ny CENI. Za nilatsaka député teny amin'ny premier arrondissement. Ny olona entiko amin'ny moto za mitarika anazy rehefa mahafarina Anosy, ny vodiny mbola any de ny mbola any raha any 67 de ho 13% ve? Victime système. Fa za tsy pour amle fialana amin'ny ordre constitutionnel satria za publiciste, juriste publiciste. Zay fotsiny. Zay nge tsy tiavanareo ahy io. Na anontanianareo miaraka amin'ny base aho zany eto, double pistolet. Hoe manaraka ny lalam-panorenana avao ny zavatra miseho de tsy manaraka ho aho alohan'ny hikitihanareo le détente. Mampipasa mamparitaka ny betroko. Fa ahoana moa ny hidirako amin'izany za ty mpampianatra amin'ny université? Mpampianatra ny zanaka malagasy, mampianatra any amin'ny ENAM sy ny NFA sy ny université privée sy ny université publique, docteur en droit public et sciences politiques no hanaiky lembenana hoe ao fa manaraka ny constitution. Tsy manaraka ka. Fa kosa rehefa tafiditra ao ianareo de aza tohizana le tsy fanarahan-dalàna. Zay maha conseil d'amis azy samy maha malagasy. Fa mba raho amizay ny rariny sy ny hitsiny sy ny fahendrena malagasy. Satria tsika kristianina aby tsika manontolo eto. Zay moa zany double zany sady musulman no kristianina. Katolika no sady musulman. De misy magaga elaza tsy hitanay mivavaka am-piangonana agny. Ngany am-piangonana ny fivavahana fa ny tsy fanaovanao ny tsy fanota ianao tsy manota zay ny antsoina hoe mpivavaka. Fa ny any am-piangonana miangona zay za tenenina hoe mpiangonana. Fiangonana zany miangona mampiseho lamaody agny sy kravaty sy kiraro vaovao nareo agny zay dia fa za mivavaka hatrany koa hoe Andriamanitra mba meo hery sy tanjaka aho mba tsy hangalatra, tsy hamono olona, tsy haka ny tsy ahy. Meo fo aho Tompo fo madio mba haionona amizay ananako mba tsy ho lavalava tanana. Zay no antsoina hoe mpivavaka. Mivavaka aho Ray ô, Jehovah Tompon'ny maro, mba aza mena saina ratsy taritin'ny devoly hampijaly ny mpiara-miasa amiko, hanao kely tsy mba mamindro, handroaka mpiasa, hanao fanavakavahana amin'ny mpiasa zay feheziko sy ny mpiara-miasa amiko. Zany no antsoina hoe mpivavaka. Fa somary milavalava satria alatsinainy izy ity de somary natao lavalava. De miteny amizay le zalahy azafady zokibe raha ohatra ka antsoina amin'ny BCIAL de afaka manamarina hoe nandika constitution. Oui, HCC mihitsy nandika anazy io. Nefa ny HCC zany natao hiaro ny lalam-panorenana sy hijery hoe mifanaraka amin'ny lalam-panorenana ve ny lalàna mivoaka eto Madagasikara zay ny asany. Ka raha fa tafiditra anatin'le zavatra ao amizay de efa niala ny lalam-panorenana tsika de ndao mba hiverina amin'ny rariny sy ny hitsiny, hiverina amin'ny fahamarinana. Hiverina amin'ny raha tsisy raharahantsika lalàna zany, mba hivereno ny fahendrena malagasy, fahendren'ny Ntaolo. Fa aza lany andro hitady ny faiblesse ny Rakoto sy Rabe, de misy sasany tsy manana faiblesse, forcena avao hanana faiblesse, de lany andro, lany 2 taona na 5 taona ao, de grave be. Ah, izy io tsy fahaizana le fivavahana, fa raha avy atao po de anatin'ny Fanahy Masina, ry namana Marie Angele, zay le fivavahako zay ny avo maraina. Raha misy namana zany mitao anahy revy, de miteny ao: "Jehovah tompony maro, mba fehefehezo ny vavako sy hisotro toaky marobe aho na de hiara-hirevy amindry zalahy, fa mba kelikely ihany, sao de mamo de tsy fantako tsony ny ambonin'ny tany, de mety hanaonao zavatra tsy manjary any amin'ny tany alehako agny am'le fety vonjeko." De raha fa tonga agny zany, de tena marina le fivavahana io hoe kelikely ihany, kidikidiky avao izy zalahy boka atsimo zay, consommation, fa tsy double consommation gasy io, fa mba consommation amizao ihany, satria za fa nivavaka amy Jehovah tompony maro hoe: "Aza bobona ataoko aho tompoko, fa manahirana izy ty." De zay zany le izy, zay le fivavahana ange, fa tsy andeha hiangona isaka lahady anao, de latsinainy anao fa manao compte fake magnopa olo, manao compte fake minday na zay miaraka zay Orange rehetra, TGV rehetra, de diso. Non, tsy marina zany. Sisy olombelona tsony teto Madagasikara raha samy zany, satria nigadra daholo zany ny olona niaraka tamy PSD tam'zany, tamin'ny président Tsiranana. Niala izy, de niaraka tamy Ratsiraka tao ny Arema, de gadra daholo. Tokony sisy génération, fa tokony sisy dinosaure tsony zany teto, fa tokony maty daholo, vinono daholo zany de niaraka tao niditra ny de taperina aby ny ain'igny zany, de sisy gaga, maty ampigadrana agny aby. De miditra indray ny miverina ny Arema, de any koa regny zany, satria hadisoana hono miasa anatina régime anakaiko. Tonga ny TIM, de zay niaraka tamy TIM tao, tamy président Ravalomanana, tonga de gadra daholo, de na natao poto, vonono daholo, sisy olombelona tsony ange teto zany. De tonga koa zany ny IRMAR sy ny TGV, de ho vonoana daholo, ho gadraina daholo, satria olon-dratsy daholo zay tao io nge. Tsy le anaty antoko politika tsony zany ripaka, fa ripaka miaraka ampiasam-panjakany, satria ampiasam-panjakana tsy afaka hiala amin'ny asany, fa ny régime politika, ny antoko politika no milatsaky izy, de mahalany président, de mitsofoka anaty administration publique, fa ny mpiasa ao foana izy. Fa misy kosa mpiasa mpangalatra, misy ny mpanodikodina, misy ny mpanondrana volamena, misy ny sy ny vatosoa sy ny sokatra sy ny sisa regny zany mendrika sazina, misy ny namono olona, misy ny tsy fantako tsony, misy ny nanolana, de regny zany tokony ho voasazy, satria nanapatra fahefana, nandika lalàna. Fa raha sahala amizao nge zany, tokony fa sisy tsony administrateur civil, satria fa sisy concours aminay ao, de fa tokony maty natao poto daholo eny zay zao, satria tao ny asa zay tao anatin'ny fitondran'ny TGV sy ny IRMAR sy président Rajoel. De tokony sisy polisy tsony e, tokony sisy zandary, satria niasa aby zalahy reo. Tokony sisy capsat eny zany neto e, satria zay mitazona basy, zay miasa tao amy bureau ny capsat tao nandritra ny fitondran Rajoel zany, devoly daholo, mitovy aminay, satria zay ataonareo devoly. Tokony sisy olona zany eto any. Ny priorité tena maika de ny tsy verenany fatapahany jiro, de mijery ny ara sosialy, manana projet sociaux ve tsika mba tsy ampirefarefa ny tanyny fiainany vahoaka malagasy, de ahoana nanaovana ny relance économique. De eto amizay mihindrana le midimidiny zokobe zazaka anao, ampiaro amizay le midiny zokobe zazaka, satria izy zao fa mpitondrany anao zao zokobe zazaka, de ampiaro malakilaky le fanafoanana ny midinao igny, satria nafa tonontonon'olo eo tokony atao ministre, tokony iny, de za misy miposy anao atao ministre. Foany malaky midy io, de miakatra ny sandam-bola ariary, de mba afaka miatrika concurrence sika. De ahoana amizay ny problème tsy hiverenan'ireo mpianatra reo hidina an-dalambe? Zay le priorité zany, le fiainan'ireo, satria avy amizareo GNZ no nahatonga an'izao rehetra zao, de mba mifahafahapo kosa izy, de atsatsaharo amizay ty fanenjehana ty, fa lany andro amin'io ao. Fa zay tena nanao apriato, zay tena nangalatra priato, zay tena nanimba olona priato, zay namono olona priato, zay reo le majoriste ahy. Ampiaro ny lalàna, fa mba ampiharo am'le tokony ampiharana azy, fa aza mandany lera. Zay le izy, ampiharo amy tokony ampiharana azy, fa lany lera tsika. Zay zany le priorité zay teneniko zay. Ahoana ny azo hampijanona ny tsy fatapahan-jiro? Aizany réserve na fiolitsika na ny gasoil? Hampodina an'io Jirama io. En même temps, aza asimbaina ny acquis fa misy zavatra tsara agny. Misy zavatra tsara, anjaran'ny fitsarana zany, namana. Sisy idirako mahakasika ny bleu sy ny sisa. Tokony moa zay izy tao hoe nanaovana mandat d'arrêt international, kaiky sisy ndray le izy. De inona zany faux débat, tsy de tena idirako sy laharam-pahamehana amiko zany. Fa ny raharaham-pitsarana ny afaka ataonareo foana. Fa ahoana ny hamahatsika le olana le nandehanana teny an-dalambe zay ny tadiavina. Ahoana ny hitanzomana ny acquis, satria mba misy zavatra tsara, misy projet agny. Le énergie renouvelable, plaque solaire, fa firy zao, firy mégawatt zao no tratran'le mpitondra teo aloha, de firy ny tokony ampiana mba hampijanona mandrakizay le tsy fatapahan-jiro zao, fa raha tapaka eo nkasahirana atsika e. Zany ny tokony laharam-pahamehana atao malakilaky. Io nke mihodina foana machine administrative e, fa tsy maintsy misy olona ho nomenareo agny, fa kosa ny mpiasa zay miasa, zay tsy nanao ninoninona, avelao hiasa. Zay no antsoina hoe continuité de service public, continuité de l'État en droit public. Zay ny laharam-pahamehana, fa tsy laharam-pahamehana zao ny hitako hatreto, fa raha zavatra hafa sasany mbola se comporter comme des opposants, nefa izy fa mitondra, de ininona lany andro io fitahinareo nge zany io nge matao io olona eo zany nasahy koa hoe nijoro miaraka amy vahoaka zay, miaraka amy basinay, manana conviction izy, de nefa le conviction ny atahorako azy ty ho potehiny le mpanao valifaty avy ambadika ao. Teo amizay zalahy, aiza koa ny position Paolo zany zay, le position ka zay mampanelanelana anay. Ny ay zany vision humanitaire ny jerevanay zavatra, de solution humanitaire hoe ahoana tsy ampikorosofanany ty mare Madagasikara ty, ahoana tsy hafakiho atsika mandra-pahiverenatsika amin'ny ordre constitutionnel tsika, fa niala lalam-pandrena, miala lalàna, de mbola hiala amin'ny soatoavina mamalagasy sy ala amy rariny sy mihitsiny o sahiranay tsika. Isolevan'olona eto ange tsika, ataon'olona fahirano, anaovan'olona embargo. Mora anaovana embargo ny île, ny nosy, fa en Afrika ao iny ry zalahy, frontière ny mamraha azy, de afaka misaute ty izy, afaka misaute ty, fa ny atsika eto ange loza amina tany fa nosy, tsy afaky ilomano andeha Mozambique agny aho, tsy afaky ilomano andeha Maurice, tsy maintsy mampiasa bateau, tsy maintsy mampiasa sambo. De ny compagnie tsika, tsisy compagnie gasy manana an'izay sambo zay. Ny compagnie tsika, Madagascar Airlines io zolo io, de tsy maintsy compagnie étrangère no hanao ny vol. Tapahany France zany ny azy, ny Air France tapahany Ethiopie, ny Ethiopian Airlines, ny Kenya Airways tapahany aby io zany. Zay le embargo, satria raha ny Union africaine reo sy ny SADC aza mandeha Madagasikara tsony, de ho aiza reo havatsika mba mila ravinahitra mivezivezy? Zay ny fivelomany eraky zao tontolo zao, tsy maintsy hitady avion rosiana zany na avion chinois. De ahoana zay nge le izy e? Nareo manao mahery fo avy ambadika ao, mampirisika sy manenjika ny olona mba manakevitra, lapa-kevitra io, mety fa mangatsitsika nareo zao, fa tsy manao le izy tamboalohany masy mbola manohy le commentaire le mahafanatika sy ny le haine gratuite igny nareo teo. Zao fa mijerijery zao, mba mijerijery commentaire, ohatrany fa mihemotra hoe ho rasika izy ty, De raha nareo zany mbola manenjika ny tsy tokony enjehina, mampirisika ny fankalanana, de mampamono ankolaka an'le heverinareo fa héros io, reo zalahy kapisaty reo nareo, sy mamono ankolaka ny GNZ nitarika ny tolona. Inareo mbola manao compte fake, mbola manenjika anay zay miteny marina hoe zao ny zava-misy, zao ny tokony atao, zao ny zavatra hitranga. Mamono ny zandrikely GNZ reo nareo. Tanareo zao afaka kelikely, après un an na tsy fantako, raha tsy voavaha ny olana, tsy fanampiatsika fa mahana ny olana, raha tsy miverina amin'ny ordre constitutionnel nareo, de hoe esorinareo ny photo de profil ny colonel io. Sazio mihitsy zay nanambotry firenena, fa tsy le sy heverinao amizao fa le nanambotry hatramizay de miverina eto ry zareo. Misy famverana de misy tany tsy afady, afaka avy agny daholo. Ny ahy moa zany de misy hijabaka nge tsika io, misy mampijabaka nge reo mpitondra reo, hein? De ho sahirana eo izy dimilahy io, colonel dimilahy io. Ny GNZ moa zany tsy de hitako ny maha responsable azy, satria reo mbola étudiant. Fa le mitazona ny fahefana amin'ny tena hamahana ny olana, zay no tena ho sahirana. De raha mba tianareo ho tafita le olona heverinareo héros, de ovao ny toetra, ovao ny famindra. Fa ianareo miaraka aminy ao sy mody miaraka aminy efa mpitondra. Na de tsy manaraka ny lalam-panorenana, fa afaka mohaiko le izy, ampanaraho ny lalàna, ampanaraho ny soatoavina. De misy mametraka moa namako any Genève mantsy nametraka an'ilay question teo fa tsy tononiko ny anarany. Inona ny priorité? De zay ny teneniko teo, ny priorité ahoana ny hitazomana ny Jirama io, ny jiro sy ny rano tsy ho tapaka intsony, de ahoana ny hamahana ny olana ara-sosialy sy ny ekonomika, ahoana ny anaovana ny relance, ahoana ny hampisondrotra ny ariary io. De miverina amin'ny zokibe zazaka ianao ao zay hoe ampiaro malakilaky zokibe zazaka Jean-Jacques ny famoanana ny MID, marché interbancaire de devise, foany malaky io. Zay ny angatahanao raha ianao zany nomevana ministre, de zay le izy inginy zavatra igny sy ko raha nanao débat tamin'ny tadidiko télé nanaovasika débat, de za nanampy anao zao tamin'igny, satria za alohan'ny hiditra tsika inona marina ny tena ilana an'le MID, de nahazavanao tamiko 2 minutes le izy, de azoko, de gaga ny olona verin'olona efa maly tsika tamin'igny teo amin'ny télé. De za miteny hoe: "Ah, raha MID zay ko i MID io kosa aloha foany", hoy aho. Gaga amizay ny mpanao gazety hoe ahoana koa ty ny averinay anao contradictoire anareo ko. Raha fa marina amiko de marina gnanjoko be zazaka io hoe nazavainy tamiko le izy alohan'ny hidirako eto, de za manona ny heviny hoe foany MID, de miakatra ny dose n'le ariary, hoe zahay preuve zany dose, miakatra ny dose ny ariary io, de mba sahirana atsika, tsy mihetraketraka loatra reo mpanjanaka avy ny raha reo. De nanontany manao namana any Genève hoe inona koa ny priorité, de anatin'le priorité ny fahazahoana fahaleovantena tena izy, mahaleo tena ara-tsolika asika. De aiza amizay iza ny nanakana ny tsy miroro sy Bembolanga io? Satria misy permis environnemental e, inona e, on s'en fout. Za zao environnementaliste, resaka environnement ny thème de doctorat. Fa maninona moa ny arabo afaka mitrandraka ny pétrole, nefa raha ohatra ka manao manimba tontolo iainana? De rehefa ny gazy zany hitrandraka ny azy, de tontolo iainana inona no simba raha hotrandrahanay Bembolanga sy tsy miroronay? Firy zany tontolo iainana simba ny arabo reo amin'ny fitrandrahana ny pétrole? Fa maninona rehefa migasy izy hoe tontolo iainana? Tsy mbola zay zany le fanjanahana. Iza tsy te andeha Dubai, hein? Emirates Arab United, izy tsy te ho agny noho ny pétrole mampatanjaka andreo. De maninona asika zany pétrole sy trandrahana? Fa tamin'ny vina i Mahaleo ny hiran'ireo tarika Mahaleo hoe raha oviana no hita agnatsy ho atsy otony Bembolanga tsika tsy ho lany vatsy. Tsy raha adala ry Mahaleo ry Bekotony ny teneny zany e, trandraho malaky zany tokony ataotsika ty milaza ty tanindrazany. Raha mbola misy compagnie hafahafa de ambany basy sahala amin'ny rangarangasika basy igny, mela amizay fa angao trandrahanena azy. Zany tokony atao raha tena mahasahy tsika, fa tsy hanao compte fako, de hanao an'le dictature numérique, de hanao terrorisme médiatique, de tsy mahazo zay miteny mba tokony ho teneniny zay hainy sy ny takany, de omena seva aiza ny tranony fa hodorana ela, mangina ela, sy miteny fa ela TGV sy ny sisa. Non, sisy an'izany eto. Zay miteny de misy anandrakandrana ao samborina paolo, da sambory moa zanga hamaly, fa de misaoty zay manambotra anao. Za mba tiany vahoaka ihany ange, na za tsy mitondra vahoaka an-dalambe io. Zay ny mba tokony lany ihany, fa noho ny CENI nangala-bato azony porofony any anay io nangalarina ve ny vato sa tsy nangalarina azo zany? Ka avoakako eny an-dalambe amizay ny olona tokony hifidy any, tsy ny tsy miamboa didy, de hitanareo amizay ha ho ratsy izy ty. Fa zay tsy miteny hoe mela ranona, mela ranona, fa raha tonga ny fotoana hamoako azy, de voakako ny any. Fa zahay ry amin'ny kianjamenany Andotapenakry zay egny, zay manao kidodo, manao salegy, fa tsy hiditra aty amy fivarotan'olona aty, fa manao salegy sy kidodo ery zahay. De ny tany mena no raha, de efa samy mitondra kasibosy sao de mikohaka le olona marobe. Havoakako egny raha fa tonga ny fotoana amoahana azy. De zay sy teny miala rakoto na miala raketaky na miala rabe na hanaratsy olona, fa mba mivoaka fotsiny hoe reto ny saikany reto ny olona mifidy ny ranona, fa tsy hita le vato very. Zay koa tsy hoe angataka koa avereny koa le fividianana solombavambahoaka, non io, fa akiny zalahy, de avelao izy hitondra anazy mandra-palany mandany io. Fa manaraka zay milatsaka tsaratsara, de mino aho fa tsy sisy mpangala-bato tsony ny miorganiser an'le élection. De misaotra ny rahalahy Laza Razafiarison amle fanovana rafitra sy ny toetsaina igny mantsy le voizina. Ny ahy zany rehefa tsara le zavatra voizina de zay. De misy koa moa i Rija Rakoto Zanakajy any Genève agny, fakahita tagny zay roa lahy mandeha. Za koa moa kely mpandehandeha Genève ty, miresaka droit de l'homme ty. De misy olona mba tiako ho tononina eto ny anarany, Brice Randrianasolo io, mba hay resaka ny harena kibon'ny tany. Misy antony itononako andreo. Ny tenako aloha mbola tsy tononiko satria za fa tsy ilainareo ianareo, za hono tsy mahay ianareo, de avelao mipetraka amin'ny tsy fahaizako zay sy ny tsy filanareo ahy. De amizay nareo zany mba reraka amizay, mba sady mbola mitohy, mbola tsy lany le karama amle compte fake manenjika ahy io, de mbola hotohizana na de efa mitondra anareo, satria ajanona amizay mba raha hafa koa natao. Le méga tokony anaovana io mba androrato sosokevitra tsara ho amin'ny ho an'ny zalahy reo sy ny ZNZ, fa tsy mbola hanenjehana agny ihany le méga. Sa nisy contrat izy io enjemana mandritra ny 5 taona le Paolo io? Lany andro hoy aho. Anaran'olona nitonontononiko regny: Jean-Jacques Ratiarison, Laza Razafiarison, i Rija Rakotonanakazy, i Brice Iabany, Brice Andrianasolo. Zay aloha no tognoniko. De misy professeur maromaro amin'ny université agny, misy professeur éminent tokony mba ho consultevana, ohatra zao ny professeur Razaranaina Jean Claude regny zao, professeur Mazana regny sy ny sisa tsy voatanisa. Mba consultenareo ihany sao de mazoto ry zalahy, indao mba hitondra ny tifiriny. Fa ny ankoatran'izay aloha tsy de tena hitognona raha tsy hoe mbola hanaonao fikarohana aho zany iza ny tena vonona sy mahay. Fa le nitononiko teo zay, za migarantir andreo, za migarantir andreo. Fe raha mba reo zany hita tara, hita soritra miaraka aminareo eo manoro hevitra, de atokotokisako. Fa ny akama ny sasany reo tsy mahay raha aby reo fa be vava fahatany. Azo sedraina ange reo. Ampanaovina he, mba ampanaovy salamiko zao, tsy mitondra kahie, tsy mitondra boky, de ampanaovy direct mahakasika sujet maromaro, fa tsy de hitako loatra. De misy docteur Tojo zay, Tojaro Lala, any nandry tany Fianarantsoa zay le zalahy zay koa manao moa fitenenan'ny tanora azy. Le nitononiko teo ihany ho any manao professeur Razanana Jean Claude, Brice Abany, Brice Randrinasolo, Rija Rakoto ia Razana ino any Genève zay, Laza Razafiarison, Zokibe Jean Jean Kinao zay zany, de docteur Tojo io zany hitako manana réactivité amina raha, satria amy débat ataon-jalahy moa ahitanany neutralité n'le olo sy ny objectivité nge. Rehefa miteny le olo de objectif izy. Fa ny ankoatran'izay de faux intellectuel ny hitako maro amy tanà ty. Misy le zalahy ray igny DG ny douane igny vao hitako nanao conférence maka tamin'ny FMI tany New York igny koa, mamay be koa igny, en anglais nanaovan'le conférence igny koa zao. Sy maintsy tadiava zalahy clé angalana an'igny teo sy kapakapahana azy, nefa regny zany ny olona mahay. Razanakajy io, Rija Razanakajy, araha agny le ry zay Genève agny, nisy fotoana afakahita tamiko tagny ndray mandeha izy io zany. Bandy élite malagasy reo, fa takonatsika fotsiny comme ça, tsy tiako bika, tsy tiako tarehy. Zay no mahatonga anazy za tsy anao ministre ao, satria mbola tsy ampy ny fahaizako. De miampy hoe za tsy nanongana ny Hery Rajaonarimampianina koa moa zany, sy nanongana ny Andry Rajoelina, de igny zany heloka hono. Tsy haiko fa article firy amy code pénal io ny maha heloka an'izay. Fa za prof io raha docteur en droit koa, fa azafady, hanongam-panjakana tsy maty zay, tsy mety amiko zany. Fa le ZNZ mila former tsika, ampianaro tsara amizay le tanora reo, fa reo no ho avin'ny firenena. Zay ny fanteneniko anareo ry zandry malala e. Rija Rakoto Zanakajy io izy misy mbosoratra io. Mbola tsisy malagasy manao ny zavatra ataoko zao, manindrahindra ny malagasy mahay, satria tsika mpiatsara velatsihy itsika efa tratran'le médiocratie, pouvoir des médiocres, tratran'ny idiocratie, pouvoir des idiots, de tsy mahasamy midéfendre olona intellectuel, vrai intellectuel zany. Tsisy manao an'izao zavatra ataoko zao ny. Fa par intérêt no anaovan'ny sasany azy raha ataony. De tsisy gasy hasanao sorona ho an'ny ainy zany raha tsisy intérêt-ny. Tsisy an'izany. Tsisy héros zany eto, samy calcul aby ny anaovan-javatra eto. De ny an'ny sasany moa zany mbola manao le esprit bestial. Zay ma zany, zay mantsy ny loi de nature taloha tany, tamy préhistorique. Éliminer pour survivre. Éliminer pour survivre. De izay ny ampiasain'ny gasy, izy zany tsy ampy bagazy, tsy ampy diplôma, de tsy maintsy ho éliminer-ny aloha izay mahay sy ambony diplômany mba ho azon'le toerana. Nefa ny biby tamin'ny état sauvage no nampiasa an'izay. Dinosaure reo mifamono de hoaniny igny, de izy rery no eo, sahala amizay ny liona, vonoin'ny liona daholo, de lazaina ny liona fa mpanjakany zavaboary, biby, de nefa misy zavatra tsy azon'ny liona hoanina, de ny vitsika nefa mahafaty liona rehefa manao tambabe, de zay ny antsoina hoe valala be mandry ny vahoaka, tsy azonao atao ninoninona. De zay ny atsika io zany tsy miaina amin'ny alalan'ny zavatra. Nisy zavatra nyteneniko ankety, de nisy ray aman-dreny niantso anahy: "Mba manana fahendrena anao, Paolo." Izy fa ahoana henoko hoy izy, satria ampihainony zanako anahy ny direct ataonao, de anao miteny hoe aza manao toy ny reny akoho mitondra ny zanany any amy tay amy maloto. Ny reny akoho mantsy rehefa mahafoy de entiny amy de akaiky ny kabone agny izy miraha, fa manaova toy ny ganagana zay nataony Gen Z. Ny ganagana mantsy ny zanany reny mitarika ny reniny miazakazaka alohany hoentiny eny amy rano madio zany. Ka za miara-miaina amin'ny natiora de mahafantatry ny zava-misy eny amin'ny fiainako andavanandro, fa misy olona de mbola mizizo tsy te hihaino ahy satria za tsy manongana any Rajoelina. Za naka niaraka naka sary amy Rajoelina, za niaraka naka sary amin'ny za misy sarinay sy Ravalomanana koa ny afaka publieko sy ny sarinay sy Hery Rajaonarimampianina satria regny président, chef d'état. Tsy manao selfie aho zany miaraka amindry zalahy satria za koa mety ho chef d'état, mety ho président, de ho laviko zany nareo anao selfie amiko amela, tsy mety zany. Zay fa somary lavalava ty latsinainy ty, fa misy sasany de mbola miresiste foana eo satria fantany tanora amizao ny avy areny le misy nangataka ange, de misy tsy mangataka, misy le mbola zatra lalandririnina. De io zao ny tiavako azy io satria ny sasany manao dictature numérique, manao terrorisme médiatique. Zay zany mba ingaviako anareo mpanaraka ahy, za tsy hamaly an'ireo olona ratsy fanahy eo mampiditra onde négative reo, fa bombardenareo amy commentaire ao izy manomboka amizao, ampatsahivo azy hoe ilainay ny zavatra tenenin'ny Paolo Emilio Raolonarivo Solonavalona, ilainay fa satria expérience amy fiainanay. De rehefa tsy te haino azy nareo ndray tsy te hijery azy, de mela tato miaraka amy compte fake nareo, de samy bombardenareo ao izy, de miala sady afa-baraka satria ilainareo, ilain'ny tanora malagasy, ilain'ny mpanao politika, ilain'ny mpitandro filaminana zao zavatra teneniko zao, ilaitsika mianakavy, ilain'ny mpivavaka, ilain'ny mody mpivavaka sy ny sisa sy ny sisa. Io marina izy io Rijo Rakoto zanakajy io bandy génie io, mahay nefa tsy haiko zany hoe izy mba mirehareha anazy eto. Ilaza Razafiarison de tena ireo no nanokatra ny misy mathématique impliqué amin'ny informatique ny tao Fianarantsoa ireo, première promotion ngamba raha tsy diso, ohatrany lasa nianatra tany Japon tagny le regny zany. Professeur Razaranaina Jean Claude zany tena mampianatra any andafy, aiza saiza saiza misy relève eo, misy inona io. Jean Jacques Ratiarison io resaka économiste io, misy la namana ray zay koa izy moa zay hig, misy hig zay izy mpajerijery anareo ihany reo olo reo a bloqué io mbola tena zay manao non ka za zany de zay koa ny ataoko asa lany andro amizany. Za fa manao recherche, manao HDR zao, fa première année HDR, de zay fa mbola tena de andany fotoana aminazy aho hana hibloqué zay manao onde négative zay, de lany fotoana ange hadalany zay mandany fotoana amy zavatra tsy ilana azy. Mety zay ny fomba azo atao, fa za ve de ho lany fotoana de anao amizay fa matoa manontonona anaran'olo eto reo iry Brice Randrinasolo io mahay ny ambany tanitsika ao fa tsy tiany mpanjanaka. I Brice hampiasa hiteny aminah hoe oleo 20 aminareo abetroko ao ka misy raha ambany tany ao, misy mica ao, misy iny zany halan'le mpanjanaka, satria ny olona mitazona ny carreau vazaha ny ankamaroany, misy gasy fa gasy mpanao amboletra.